Tera silaza wanao, tera silaza wanao, fahavufianjanana ivafite, mendrika hajaina satrimaher, befamindrampo sady tsito, tera silaza wanao, tera silaza wanao, tera silaza wanao, tera silaza wanao. Sy ny zanaka ary ny fanahy masina. Amen. Ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy Tompo. Amen. Anio alahady telo Novambra taona 2024, alahady voalohany amin'ity volana Novambra ity, ary alahady fahatelo amby roapolo manaraka ny Trinité, izay iainantsika ny Lohahevitra vaovao manao hoe Iaino ny toe-panahy araka an'Andriamanitra. Ndeha iraintsika ny hira faneva mitana ny firaisana. Andriamanitra io, noho ny fahasoavanao sy ny famindram-pona aminao aminay isan'andro, dia mideranao izahay. Noho ny fahamasinanao mandrakizay, dia mideranao izahay. Noho ny fitiavanao maharitra aminay, dia indreto izahay vahoakanao tonga miombona eto an-tranonao, miombona amin'izao fanompom-pivavahana izao.
midera sy mankalaza anao satria noho ny fitiavanao dia nitao aminao izay ka voataona ary avelanao anome voninahitra anao sy andray ihany koa ny fitahim-panahy avy aminao hatreo feno ary tompo izao fanompo-pivavahana tanteranay izao ka tohan'ny fanahy mazoto izahay mba haizanay manome voninahitra anao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tomponay la efa nampiray sy mampiombona anay amin'ilay vavaka nampianariny manao hoe rainay izay an-danitra ho amasina ny anaranao ho tonga ny fanjakana ataony ny sitraponao ity an-tany takina ny an-danitra meo anay an'io zany saza ho anay ary mamelany mikay takina milanay izay meloka taminay ary aza mitondra anay amin'ny fakapana manafana amin'ny ratsy anao ny fanjakana sy ny ary ny voninahitra mandrakizay amen. Iaino sitrapon'Andriamanitra. Enoy amin'ny fanajana ny tenin'Andriamanitra manambara ny sitrapon'Andriamanitra izay tiany hiainantsika. Hoy ny Tompo, didy vaovao no omeko anareo, dia ny mba hifankatiavanareo. Eny, aoka ho tahaka ny fitiavako anareo no mba hifankatiavanareo kosa. Izany no afantaran'ny olona rehetra fa mpianatra anareo raha mifankaty. Amen. Sambatra ny mahitsy lalana izay mandeha araka lalàn'i Jehovah. Sambatra izay mitandrina ny teny vavolombelony ka mitady azy amin'ny fo rehetra. Amen. Ry havana malala, tsy nahatanteraka izany sitrapon'Andriamanitra izany isika. Ko andeha hifona netriteny eo anatrehany ka hiombina ny amin'izao vavaka izao. Hivavaka isika. Ry Andriamanitra rainay masina indrindro, vao avy nandray ny sitraponao izay marina ka tokony hiainana izahay, dia matsiaro menatra sy mangaia. Sitrakao tokoa mantsy izahay hivelona amin'ny toe-panaraka anao Andriamanitra. Sitrakao izay hifankaty sy ho mpandala fihavanana. Indrisy anefa Tompo, fa ny aina tamin'ny fitiavatena sy ny fifankahalana izahay. Tsy taratra teo aminay ny didim-pitiavana,
ka na ny ao am-ponay na ny fihetsikahy dia anjakany ny fitiavatena sy ny fankahalana ny hafa. Everinay fa mety tokoa izany, ka tamana tamin'ny fanaovan-dratsy izahay, ka manao izay mampalahelo anao Andriamanitra. Fahafatesana koa Tompo no mendrika ao anay, satria izany ny tambon'ny ota, nefa mangataka aminao izay no ny haben'indra fonao sy ny fiantranao mba hamelanao ny elokay sy hamononao ny fahadosoanay. Tompo, jereo amin'ny masom-pitiavanao izahay, ka hiantrao. Diovy amin'ny ranon'i Jesosy Kristy Tomponay, ary amin'izao sisa izao kosa ry Tompo, dia mampianaranay mba hiambina ka tsy handaninay ny andronay sisa amin'ny fanaovan-dratsy, fa hiverenanay amin'ny fahamasinanao, ka hiaina amin'ny toe-panaraka anao Andriamanitra izahay, ary hampanjaka ny fifankatiavana sy ny fihavanana. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tomponay no ivavahanay toy izany. Amen.
Fitiavana malala, raiso am-pifaliana sy amin'ny fanantenana eo am-pitsanganana ny famelan-keloka omeny tompo atsika. Hoy ny tompo, fitiavana mandrakizay no nitiavako anao, ka izany nampaharetako famindram-po ho anao. Fa Andriamanitra mampiseho ny fitiavany antsika, fa fony mbola mpanota isika, dia maty hamonjy antsika i Kristy. Koa mbarary, fa voavela ny elokareo noho ny anarany masina, ko samia midera ny tompo. Fifaliana isika noho ny amin'izany famelan-keloka no raisitsika izany. Iomana amin'ny liturjia ny tenin'Andriamanitra isika, ka ny ratsanatany ketsa no anatanteraka hira, ary ao aorian'izay dia ho tanterahantsika ny hira 7 sy 917 sy ny 4 ao amin'ny fiarahana FFPM, ary ao anatin'izany no iomana ety anoloana ireo amaky ny teny sy vavaka.
Isaino ny teny soratra masina isika. Amosa toko fahadimy, ny andininy fahaefatra hatramin'ny faha-raika ambin'ny folo. Amosa toko fahadimy, ny andininy fahaefatra hatramin'ny faha-raika ambin'ny folo. Amin'ny anaran'i Jesosy, fa izao no lazain'i Jehovah amin'ny taranak'Israely, tadiavo aho dia ho velona ianareo. Fa aza mitady any Betela na makany Gilgala, ary aza mandroso ho any Bersheba fa ho babo tokoa Gilgala, ary Betela dia ho tonga tsinotsinony. Tadiavan'i Jehovah dia ho velona ianareo. Fandrao ilatsaka toy ny afo mandevona amin'ny taranaka Josefa izy, ary Betela tsy ianana izay ahafaty ny afo. Dia ianareo izay mamadika ny rariny ho zava-mahafaty, ary mampiongana ny fahamarinana ho eo amin'ny tany. Ilay nanao anikotikely miady laona sy ny telony refy, ary mampody mialoko ny fahafatesana ho maraina, sy manamaizina ny andro ho alina. Dia ilay miantso ny rano ao an-dranomasina ka mandatsaka azy amin'ny tany, Jehovah no anarany. Dia ilay mampitselatra fandravana amely ny mahery, ka dia miatra amin'ny tanàna mimanda ny fandravana. Alany eo ambavahady izay mananatra, ary ataony ho fahavetavetana izay miteny ny marina. Koa noho ny fanitsakitsahanareo ny mahantra sy ny nampandoavanareo vary azy, dia mba nanao trano vato voapaika ihany ianareo, nefa tsy toetra ao aminy. Namboly tanimboaloboka mahafinaritra ihany ianareo, nefa tsy sotro ny divay avy aminy. Epistily soratan'i Paoly ho an'ny Romanina. Romanina toko faharoa ambin'ny folo, andiny fahasivy ka hatramin'ny faha-raika amby roapolo. Romanina toko faharoa ambin'ny folo, andiny fahasivy ka hatramin'ny faha-raika amby roapolo. Amin'ny anaran'i Jesosy. Aoka ny fitiavana ho amin'ny tsy fihetsarambelatsy, mankahalany ratsy, mifikira amin'ny tsara, mifankatiava araky ny fankatiavan'ny mpirahalahy, mitary lalana amin'ny fanomezam-boninahitra, mahazo toka aza malaina, ary aoka fanafo amin'ny fanompoana ny tompo, mifalia amin'ny fanantenana, miareta amin'ny fahoriana, mahareta amin'ny fivavahana, miantrano ny olona masina arak'izay ilainy, mahazo toa mampiatrano vahiny, misaora izay manenjika anareo, misaora fa aza manozona, miaramy faly amin'izay mifaly,
ary miara mitomany amin'izay mitomany, miraisa saina aza mihevitra izay avinavina, fa aoka mba ho zatra amin'ny fiatrehany ianareo, aza manao ny tenanareo endry, aza mamaly ratsy na amin'iza na amin'iza, miomana hanao izay mahamendrika eo mason'ny olona rehetra raha azo atao, dia ataovy izay iavananareo amin'ny olona rehetra. Ry malala, aza mamaly ratsy, fa omeo lalana amin'ny fahatezerana, fa voasoratra hoe ay ny famaliana, izao no amaly hoy Jehovah. Fa raha nona ny fahavalonareo, dia omeo hohanina izy, raha mangetaheta izy, omeo hosotroiny. Fa raha manao izany ianao dia anambatra vainafo eo andohany. Aza mety ho resy ny ratsy ianao, fa resy eo amin'ny soa ny ratsy. Raha hitsangantsika tompoko tsena filazantsara. Filazantsara araka ny Matio toko filazantsara ny Matio 7:20, manomboka amin'ny 1:20 ka hatramin'ny 5:30. Filazantsara araka ny Matio 7:20, 1:20 ka hatramin'ny 5:30. Rehefa hita dia za mamaky azy amin'ny anaran'ny Tompo. Dia nanatiny Petera ka nanao taminy hoe, Tompoko, impiry moa no anontany rahalahiko amiko, ka avelako izy hatramin'ny impito va? Fa hoy Jesosy taminy, tsy lazaiko aminao hoe hatramin'ny impito, fa hatramin'ny 7:70. Koa amin'izany, fanjakan'ny lanitra dia tahaka amin'ny mpanjaka anankiray, izay te hidinika amin'ny mpanompony ny amin'ny volany. Ary raha vao nidinika izy, dia nisy anankiray nentina teo aminy, izay nitrosa talenta iray alina. Ary satria tsy nanan-kaloha izy, dia nasain'ny tompony amidy izy sy ny vady aman-janany mba mifanana ny rehetra andoavana ny trosa. Dia niankohaka teo anatrehany ilay mpanompo ka nanao hoe, Tompoko, omeo andro aho fa alohako ny anao rehetra. Ary ny tompon'izany mpanompo izany dia onena azy ka nandefa azy sady namony trosany taminy. Nefa noho ny nivoaka izany mpanompo izany, dia nahita mpanompo namany anankiray izay nitrosa dia nary zato taminy. Dia nosamboriny izy ka nitraony sady nataony hoe, alo avy izay trosako aminao. Fa niankohaka ilay mpanompo namany ka nifona taminy nanao hoe, omeo andro aho fa alohako ny anao. Nefa tsy nety izy, fa lasa nampanao azy tao an-tranomaizina matramandoavan'ny trosa. Ary noho nihitan'ireo mpanompo namany izay efa natao, dia nalahelo indrindra izy ka nandeha nanambara tsara tamin'ny tompony izany zavatra rehetra natao izany. Dia nampanalay ny tompony rahalehilahy ka noteneniny hoe, ry mpanompo ratsy fanahy, efa nafoky ilay trosa rehetra taminao, satria nifona tamiko ianao. Moa tsy tokony mba ho namindra fo tamin'ny mpanompo namanao koa va ianao, tahaka ny namindrako fo taminao? Dia tezitra ny tompony ka nanolotra azy ho amin'ny mpampijaly mandra-pandohan'ny trosany rehetra. Ary tahaka izany koa no ataon'ny raiko izay any an-danitra aminareo, raha tsy samy mamela ny rahalahanareo amin'ny fonareo avy ianareo. Ray masonao, manamasinana amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Vavaka sika tompoko, ry Andriamanitra tompo sy mpahary anay eo, mbola misaotra anao izahay efa voavaky teo ny teninao masina. Ankehitriny tompo, mangataka ny fanahinao masina izahay, hiasa amin'ny mpanomponao izay hitondra ny teny, ka ianao anendry ny lelany mba hanambara ny sitraponao marina aminay, ary koa hanoritoro ny fovatonay ho tany lona ka niriny teninao, ka hanova ny fiainanay sy ny toe-panahinay izany. Satria fanilo ny tongotray sy fahazavany lalanay ny teninao, dia mba ho tena ho mpiainy mpakatoa izahay fa tsy mpiainy mpanadiony fotsiny ihany. Koa mitenena tompo fa miaino izahay vahoakanao
amin'ny anaranao Jesosy no anaovana izany vavaka izany. Amen. Hipetraka ny fiangonana. Ho an'izay rehetra malala an'Andriamanitra sady voantso ny masina, ho aminareo rehetra anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy Tompo. Amen. Tenin'Andriamanitra akana ny toriteny amin'ity anio ity dia izay voasoratra amin'ny epistily ho an'ny Romanina toko 12 ny andininy fahasivy hatramin'ny andininy faha-20. Ny didy folo voalaza amin'ny soratra masina dia natao hiainan'ny mpanompon'Andriamanitra. Mampianatra ny kristianina izany ny amin'ny sitrapon'Andriamanitra momba ny fanoloran-tena, ny fitondran-tena eo anatrehan'Andriamanitra sy ny fitondran-tena eo anatrehan'ny olona. Amin'ny ity perikopa ity dia mampianatra i Paoly Apôstôly ny amin'izay tokony fitondran-tena iainan'ny kristianina izany. Ny ao anatin'izany dia ny fitiavana. Ny iainan'ny lohahevitra hoe miavao amin'ny tompo nimpino tamin'ny volana lasa teo isika. Fa ankehitriny kosa amin'ity volana ity dia miaina ilay lohahevitra efa resahan'ny mpitarika tampindohana teo hoe Iaino ny toe-panahy araka an'Andriamanitra. Ary zany no hitondrana hiafatra teny soratra masina amin'ity andro anio ity. Ny kristianina miaina ny toe-panahy araka an'Andriamanitra ny voalohany tsy mihatsara velatsia. Ny kristianina miaina ny toe-panahy araka an'Andriamanitra tsy mihatsara velatsia. Fa hoy soratra masina, aoka ny fitiavana ho amin'ny tsy fihatsaram-belatsia. Izay hitantsika amin'ny andininy fahasivy. Misy teny anankiroa amin'ny fehezan-teny io no hitondrana fanazavana. Dia ny voalohany ny fitiavana izay antsoina hoe agape sy ny fihatsaram-belatsia izay antsoina hoe apokrizis. Amin'io teny roa io dia samy maneho izay andikany ny mpanoratra azy na ny heviny zany. Ka ny fitiavana zany dia ilay fitiavana ambony indrindra amin'ny lafiny roa, dia amin'Andriamanitra sy amin'ny olona. Ary io ihany koa dia manambara ny amin'ny fahalemem-panahy atao amin'ny mpiarabelona, tsy mitakitambina, tsy misy fepetra ary tsy mitady tombontsoa ho an'ny tena. Izay no ambaran'io fitiavana. Raha amin'ny ankapobeny io agape eo amin'ny testamenta vaovao dia manondro ny fitiavana an'Andriamanitra ny olona, ny fitiavan'Andriamanitra ny olona sy ny fifankatiavan'ny mpiralahy izay mandrafitra ny fananarana mba ho tia ny namana na dia ny fahavalo azy. Ary izany ihany koa dia mandrafitra ny teboka ambony indrindra amin'ny hafitry Jesosy. Ny fihatsaram-belatsia indray dia toetra miafina ao ambadiky ny sarotava. Toetra miafina ao ambadiky ny sarotava ary maneho fihetsehampo avy amin'ny teny fa tsy avy amin'ny fo.
ny olona manao izany no antsony soratra masina ao amin'ny salamo fahadimy amin'ny dimampolo ny andininy faha 120 ndao mba hiarantsika mamaky izany salamo fahadimy amin'ny dimampolo andininy faha 120 izany. Hiarantsika mamaky izany salamo fahadimy amin'ny dimampolo andininy faha 120 izany amin'ny anaran'ny tompo manao hoe malambo noho ny ronono mandry ny vavany kanjo ady ny ao ampony malemy noho ny diloilo ny teny kanjo sabatra voatsoko. Raha vakiko amin'ny dikateny ombony eto Madagasikara izao no voalazany malemy noho ny hery-dronono ny firesany kanjo ady no mameno ny fony malefaka noho ny diloilo ny teniny kanjo toy ny sabatra vonon-kamelo. Zay ny toetran'olona manana izany fiatsaram-belatsihy izany. Koa ny fitiavana tiany Paoly ambara sy hiainantsika amin'ny alalan'izao epistily zao dia ny fitiavana tsopo, ary zay ilay fitiavana tsy mihatsara velatsihy, fitiavana tsopo izay miteraka faniriana tsara ka mankahala ny ratsy. Ny fitiavana maharitra sady amin'ny fotoana rehetra fa tsy amin'izay mety amin'ny tena anehona izany. Ny fitiavana mitarika amin'ny fanajana ary vokatry ny avy ao am-po izany. Izay ilay fitiavana ho amin'ny tsy fiatsaram-belatsihy voalaza izao soratra masina izao. Ry havana malala rehetra amin'ny tompo, aoko tsaroantsika fa ny tena fitiavana dia miainga vao anatitsika sy avy amin'ny fanahintsika. Raha ety ivelany ihany no anehontsika ny fitiavantsika dia fitiavana sandoka izany sady fitiavana mihatsara velatsihy araka ny ambaran'ny soratra masina azy zao, ka tsy maharitra ary tsy mitady afa-tsy ny tombontsoan'ny tenany ihany. Tadidio fa toetran'Andriamanitra ny mitia izy raha teo fitiavana, satria Andriamanitra vavahantsika dia Andriamanitra fitiavana. Koa raha tena maniry ny iaina izany ianao dia aoka tsy ho isany mpiatsara velatsihy fa izany no mifanohitra amin'izao soratra masina manoloana antsika izao. Isika kristianina no tokony modely amin'ny fitiavana na ny fifankatiavana, ary satria isika kristianina efa nomeny Jesosy didy amin'ny Matio amin'ny Jaona toko 1:17 hoe didy vaovao nomeko anareo dia mba hifankatiavanareo. Tsika efa nomeny Jesosy izany didy izany, isika zany tokony modely amin'izany fitiavana sy ny fifankatiavana izany, ka tsy tokony aneo izany fitiavana ho amin'ny fiatsaram-belatsihy izany. Ary zany no tamin'ny teolojianina anankiray tao amin'ny fivavahana Hindoa, rehefa niresaka momba ny kristianina, fivavahana kristianina, dia niteny izy hoe raha nijery ny zavatra voasoratra anaty Baiboly tena resy lahatra fa tena fampianarana mitondra fiainana tena lafatry ny ao. Fa rehefa mijery any amin'ny fiainana izay aseho ny kristianina andavanandro, lasa tsy resy lahatra indray aho. Satria izy feno ny fiatsaram-belatsihy, feno ny fankahalana, feno ny tsy fitiavana no hita eo amin'ny kristianina. Tsy iza zany fa ilay antsoina hoe Gandhi tao amin'ny fivavahana Hindoa izany. Koa isika araka izany modely amin'ilay fitiavana mba tsy hampihemotra ny sasany sy ny fifankatiavana izay asehontsika. Tsaroa fa Jesosy dia manameloka ny fiatsaram-belatsihy ataon'ny mpivavaka izay miezaka manafina ny toetra ao anatiny. Misy amintsika kristianina mantsy miseho tia na mody tia amin'ny firesaka saingy feno fankahalana ny ao anatiny. Nazo teny mafy tamin'i Jesosy hoe ireo fariseo sy ny mpanora-dalàna amin'ny alalan'izany fiatsaram-belatsihy izany, zay voalaza amin'ny Matio toko 7:20, ary miveriny impito izany ao amin'ny Matio toko 7:20 zao ilay teny hoe loza nareo, miverina impito izany. Ary ny andininy 7:20 sy ny manokana dia manao hoe loza nareo mpanora-dalàna sy fariseo mpiatsara velatsihy, fa ianareo dia tahaka ny fasana voalalotra fotsy
izay miseho tsara tare velany nefa ny ao anatiny dia feno taolany maty mba amin'ny fahalotona rehetra. Zany mitoetra ny mpiatsara velatsy zany. Noho izany iaino ny toe-panahy araka an'Andriamanitra. Iaino ny toe-panahy araka an'Andriamanitra. Kazy mba mifampiatsara velatsy indrindra fa isika samy kristianina, ny mpiray finoana, ny mpiray fiangonana, ny mpiray sampana, aoka tsy fampiatsara velatsy fa ny fitiavana ase aoka ilay fitiavana madio sady marina no asehontsika fa izany no andidiny soratra masina ho atsika izany. Ary ilay fifankatiavana izay aseho eo amin'ny mpiralahy sy ny mpianakavy, zany mantsy hoe mifankatiava tahaka ny fifankatiavan'ny mpiralahy, dia fifankatiavan'ny mpiralahy sy ny fifankatiavana eo amin'ny fianakaviana izany. Noho izany ny fitiavan'ny mpianakavy sy ny fitiavan'ny mpiralahy amin'ny kristianina dia loharan'ny fampiononana sy hery lehibe ho an'ny kristianina. Noho izany ry kristianina havana meteza hifaneho fitiavana marina sy madio araka izay andidiny soratra masina atsika. Ny hafatra faharoa dia izao: ny kristianina miaina ny toe-panahy araka an'Andriamanitra tsy mamaly faty. Tsy mamaly faty. Hitantsika zany ny 7:20, 7:20 hatramin'ny 2:20. Eto indray Paul dia miantso atsika mba hiaona amin'ny herisetra tsy ho amin'ny herisetra. Miantso atsika hiaona amin'ny herisetra tsy ho amin'ny herisetra. Zany hoe miaona amin'ny herisetra atsika fa tsy hamaly izay herisetra. Zay no tiana ambara amin'izay. Fa amin'ny fitahiana sy amin'ny fanaovan-tsoa. Milaza ny soratra masina hoe misaora izay manenjika anareo, misaora fa aza manozona. Andininy 7:20 hitantsika izany. Izay mifandray amin'ny andininy 7:20 izany amin'izao ofinain'izao hoe azo mamaly ratsy na amin'iza na amin'iza. Zay ho ambaran'izao soratra masina izao. Eto dia mamery ny fampianaran'i Jesosy tamin'ny toriteny teo an-tendrombohitra i Paul. Amin'ny Mateo 5:7 izany. Mandrara ny amaly faty na miteny na amin'ny asa. Ny teny hoe misaora eto dia fanehoana hatsaram-panahy sy fitiavana. Zay ilay soratra masina io. Tokony hivavaka isika mba ho tahian'Andriamanitra ny fahavalontsika. Fantatra fa tsy mitokana amin'ity tontolo feno fahotana ity isika kristianina fa ao anatiny. Ary fantatra koa fa alan'izao tontolo izao izay rehetra mino an'i Kristy. Tsy voafetra nefa ny fitiavantsika kristianina na ny fitiavana izay asehontsika kristianina eo anatrehan'ny fanompoantsika andavanandro. Araka izany tahaka ilay antso nataon'i Jesosy Kristy atsika mba hanolotra ny takolaka ilany rehefa misy mamelaka ny ilany, na andeha kilometatra faharoa raha misy manasa andeha kilometatra iray. Izay zany ny antso nataon'i Jesosy ho atsika, ary ny hotia ny fahavalontsika sy hivavaka ho an'izay rehetra manenjika atsika. Hitantsika zany amin'ny Mateo 5:7-7. Izay no tiany Paul ambara eto. Miantso atsika amela helo koa i Jesosy mba azo atsika famelan-keloko. Lioka 5:7 ary mifandray amin'ilay perokopantsika anio ihany ilay amin'ny Mateo 5:20 hoe Petera rehefa nanontany hoe impiry moa aho anontany rahalahy ka amela azy, impito va? Dia navaliny Jesosy. Tsy laza aminao impito fa impito amin'ny 70 araka soratra masina hitantsika ao iny. Nateo amin'ny azo fijaliana azy Jesosy dia nanome ohatra ho antsika ka nivavaka nanao hoe raiko mamelany heliny fa tsy fantany izay ataony. Lioka 7:20. Araka izany dia mananotrantitra i Paul ny amin'ny fihetsika mety ataotsika eo anatreny izay mankahala atsika sy manenjika atsika na manao ratsy atsika kristianina mba anohanany izany hevitra izay naharosony izany. Dia nandray teny atao amin'ny Deuteronomiasy ho abolany Paul amin'ny andininy 7:20 hatramin'ny 2:20
hitantsika ndao vakitsika am'izao romanina toko 12 zao iarahantsika mamaky ny andininy fa 7 hatramin'ny faraiky am'roapolo manao hoe minaran'i Jesoa ry malala aza mamala ratsy fa omeo lalany fahatezerana fa voasoratra hoe any famalina izaho no amaly ho Jehova fa raha nonany fahavalonao omeo anina izy raha mangetaeta izy omeo isotrony fa raha manao izany ianao dia anambatra vainafo eo andohany aza mety ho resiny ratsy ianao fa rese amin'ny soa ny ratsy tsy tokony amaly ratsy na tsy tokony amaly faty mihitsy isika na inona ny antony manavanana atsika mantsy matetika rehefa misy olona manao ratsy atsika avy hatrany dia amaly zay ny manavanana atsika matetika eto nefa ny soratra masina dia mandrara atsika mba tsy amaly ratsy ary mipoitra amin'izay fotoana zay ilay fiteneniny manao hoe anao alefa na retour na koa hoe ny fitenenina hoe mpamosavy ny levina moron-dalana matatesa valikitsaka dia hipoitra izany fitenina tena hipoitra izany tsy toetsaina kristianina izany ry havana tena tsy toetsaina kristianina izany fa n'izao tontolo izao ary zay no nanasany soratra masina atsika tamin'ny herina amin'ny romanina toko 12 faharoa hoe aza manaraka ny fanaony izao tontolo izao toetsaina izao tontolo izao izany valifaty izany ary zany no hitantsika eo anivon'ny fiarahamonina eo anivon'ny firenena izany valifaty izany raha tsy laza atsika malaza eny amin'ny anamanjery hoe valifaty politika dia hitantsika eny amin'izao tontolo izao zany fa tsy tokony ho hitantsika ao anatin'ny fiangonana izany indrindra fa tsika kristianina ry havana malala rehetra amin'ny tompo ara-dalàna nefa raha tezitra atsika rehefa misy manao ratsy atsika ara-dalàna atsika raha ho tezitra ary zay ilay lazainy hoe omeo lalany ny fahatezerana kanefa tezera fa aza manota na izany azy dia tsy tian'Andriamanitra zany ny amaly faty isika raha misy olona nandratra ny fonao na nanao ratsy ianao dia aoka tsy amaly faty izao fehezina ny fihetseam-po izao fehezina ny fihetseam-po ary mieza ho tony foana fa hoy ny soratra masina voasoratra amin'ny oabolana toko 7 hoe ny fahendren'ny olona manindry fahatezerana ary voninahitra ho azy ny tsy mamaly fahadisoana ary mbola manambara koa Petera amin'ny epistily manao hoe farany miraisa saina ianareo rehetra ka miaraory mifankatiavy tahaka ny pralahy mamindrafo manetretena tsy mamaly ratsy ny ratsy na fanaratsiana ny fanaratsiana fa aoka isaotra kosa satria ho amin'izany no niantsonanareo mba andova fitahiana Petera voalohany toko 7 sy 7 noho izany isan'ny zavatra fanaotsika entina amaliana faty ny tsy firesahana amin'izay nanao ratsy atsika satria nanao ratsy any tsy teniteny aminy ntsony tadidiny fa endrika valifaty izany efa endrika ny valifaty ny tsy fitenenina amin'in'olona iny satria manapaka ilay finamana sy ny fifandraisana amin'in'olona iny ianao rehefa tsy teny aminy ary indraindray mety hiafara amin'ny fanapotehany in'olona iny izay zavatra zay satria ao anatin'ny fola izy mipetraka dia rehefa mivoaka iny avy eo zava-doza no aterana dika zay iala izay endrika ny valifaty izay ataotsika izany mba tsy amaly faty na dia misy ravitra mampalahelo nataony sasany ho atsika antony iny ny antony tsy amalintsika faty an'Andriamanitra ny fahamaliana an'Andriamanitra ny fahamaliana izy no hitsaran'ny olona rehetra ary amaly ny tsirairay araka ny asany avy na tsara na ratsy noho izany rehefa manao tsara amin'izay nanao ratsy taminao ianao dia sanganehana izy ary homenatra amin'ny ratsy nataony zay ilay hevitra ambadiky ny hoe raha manao izany ianao dia anambitra ny vainafo eo andony zany ny hevitra io teny io manao tsara ilay ratsy nataony dia valinao soa dia hoe ho sanganehana izy ary homenatra hiafarana amin'iny ratsy nataony anao iny ny vainafo mantsy dia mariky ny fitsaran'Andriamanitra noho izany aoka isika iaina te-panaraka an'Andriamanitra mba tsy amaly faty fa aneho soa
na dia misy olona manao ratsy atsika azy. Eto ampamaranana ry havana, olona tsofoka tamin'ny Kristy isika ka manana ny fanahiny Kristy sy ny toetrany, ary tsy maintsy hitady anao ny sitrapon'Andriamanitra. Ao anatin'izany ny fankatoavin'ny tenin'Andriamanitra ka hampanjakatsika ny fifankatiavana sy ny fitiavana tsy amin'ny tsy fiatsaram-belatsia. Izany tenin'Andriamanitra izany dia mitaky zavatra roa amintsika, dia ny fitiavana an'Andriamanitra sy ny fifankatiavantsika. Izay ny takiny, fitiavana an'Andriamanitra sy ny fifankatiavantsika. Kary ny fitiavana sehontsika dia tsy isy fiatsaram-belatsia, fitiavana mankahalany ratsy fa mifikitra amin'ny tsara, satria manohitra ny tenin'Andriamanitra ny valifaty. Noho izany ry kristianina, ka iaina ny toe-panaraka an'Andriamanitra araka lohahevitra antsika amin'ity volana ity isika, ka ahay amela heloka, na dia misy nanao ratsy atsika azy, na dia manatona atsika na tsy manatona atsika ilay olona, dia aoka ahay amela heloko fa toetry n'Andriamanitra izay vavahantsika izany famelan-keloko izany. Tsarovy ry havana fa raha mamaly ny faharatsiana ho faharatsiana isika, dia inona koa tsika? Mpanao ratsy ihany koa. Man'Andriamanitra ny voninahitra ho antsika kosa izany teny izany. Amen. Misaotranao izay Andriamanitra fa mbola tsy mitsahatra miteny aminay ianao, mba hitondranay tena tsara sy iainanay ilay toe-panaraka anao Andriamanitra, ka tsy hatsara velatsia izahay, fa iaina ilay tena fitiavana, dia ilay fitiavana tsopo miteraka faniriana tsara avy any anaty, sy avy ao amin'ny fonay, fa tsy sarisary ny fotsiny ihany, fa ity tahaka ny tiavana ao Andriamanitra anay ihany koa, dia ilay fitiavana madio sady marina. Ary tsy izany ihany, fa nampianatra anay koa ianao mba tsy hamaly faty, fa izany ny toe-panasitraka ao Andriamanitra, ka iaina ilay fiainana feno fifamelan-keloka, ary ahay ity ny hafa eny fa na dia ireo izay manao ratsy aminay ary. Tompo, amin'izao sisa izao, mampianaranay iainany amin'izany toe-panahy izany, fa ekenay ny aina amin'izany fiainana izany. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tomponay no ivavahanay. Amen. Ary sika ry havana malala aneo ny fanekemponotsika, ary aoka sika anaiky sy anambarana izany fanekemponona kristianina izay resantsika amin'ny fiangonana maniran'izao tontolo izao, dia ny fanekemponona nikeanina na ny larana faharoandentsika rehetra hitsangana.
isika mino an'Andriamanitra iray, ray tsy to, mpanao ny lanitra sy ny tany, ary ny zavatra rehetra na ny hita na ny tsy hita, ary an' Jesosy Kristy tompo iray, zanaka lahy tokan'Andriamanitra, nateraka ny talohan'izao rehetra izao, ny mazava avy amin'ny mazava, Andriamanitra tokana avy amin'Andriamanitra, nateraka fa tsy natao, miray amin'ny zavatra rehetra, izy no nahariana izao tontolo izao, noho ny amintsika olombelona, sady famonjenantsika dia nidina avy tany an-danitra izy, ary nataony fanahy masina nofo avy tamin'ny Maria Virjiny dia tonga olona izy. Nombona tamin'ny hazo fijaliana ho fanavotana antsika tamin'ny nanapampo an'Tio Pilato izy. Maty izy ka nalevina, nitsangana tamin'ny maty tamin'ny andro fahatelo araka izay voasoratra izy. Niakatra ho any an-danitra izy ary mipetraka eo an-tanakavanany iray. Avy any ny aviany indray amin'ny voninahitra, hitsara ny vela sy ny maty. Ary ho mandrakizay ny fanjakana. Isika mino ny fanahy masina, tompo sady mpanome aina, izay avy amin'ny Ray sy ny Zanaka, ka hitsaona sy ankalazaina miaraka amin'ny Ray sy ny Zanaka. Izy dia niteny tamin'ny vavany mpaminany. Isika mino ny fanahy masina, miorina amin'ny fanambarana apôstôly, ary manerana izao tontolo izao. Isika manaiky ny batisa iray famelan-keloka, sady manantena ny fitsanganana amin'ny maty, ary ny fiainana mandrakizay. Amen. Aoka hipetraka ny fiangonana. Ny havana, misy ireo avantsika namantsika izay anolotra ny zanany amin'ny sakramenta amin'ny batisa, koa ataontsika ny hira 870 anatin'izany izy ireo dia mandroso eto anoloana. Ireto namantsika ireto izay manavao ny fanolorany tenany sy manolotra ny zanany ho an'Andriamanitra amin'ny alalan'izao sakramenta amin'ny batisa izao. Enoy ary ny teny soratra masina andrena amin'ny fiangonana sy ny fanatanterahana ity sakramenta ity. Efa nomenay ny fahefana rehetra any an-danitra sy aty an-tany, koa mandehana ianareo dia ataovy mpianatra ny firenena rehetra, manao batisa azy ho amin'ny anarany Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina, sady mampianatra azy tandrina izay rehetra nandidiko anareo. Ary indro izao momba anareo mandrakariva ambara-pahatonga amin'ny fahataperan'izao tontolo izao. Ary ahoriko ny fanekeko ho amiko sy ho aminao, mba amin'ny taranaka mandimby anao hatramin'ny taranaka fara-mandimby ho fanekena mandrakizay, mba ho Andriamanitra ao sy ny taranakao mandimby anao ao. Ary tao aminy koa no namorana anareo tamin'ny famorana tsy nataony tanana, tamin'ny fanesorana ny tena nofo dia tamin'ny famorany Kristy, fa niarany levina tamin'ny anareo tamin'ny batisa izay niaranareo natsangana taminy, koa noho ny finoana ny asan'Andriamanitra izay nanangana azy tamin'ny maty. Fa ianareo rehetra dia zanak'Andriamanitra amin'ny finoanan'i Kristy Jesosy, fa naizana izy ianareo no natao batisa ho an'i Kristy dia mitafy an'i Kristy. Tsy misy intsony na jiosy na grika na andevo
na tsy andevo na lahy na vavy fa iray ihany ianareo rehetra ao amin'ny Kristy Jesosy. Noho izany ary ry ray aman-dreny niteraka sy ny mpiantoka, misy fanekena ataonareo eo tanatren'Andriamanitra sy ny fiangonana, koa manasanareo amaly an'izany araky ny sitraponareo. Mo manolotra ity zaza ity ho an'Andriamanitra araintsika va ianareo? Azony tsara le micro. Ekenareo va nijoro na amin'ny teny na amin'ny asa ho mpanompon'Andriamanitra mahatoky, mba hahatonga anareo fianarana ho an'ity zaza ity amin'ny androm-piainareo rehetra? Ekenareo va ny anatanterahany fiangonana amin'ity zaza ity ny fitaizana rehetra araka ny filazantsara tokony atao aminy, mba hitombony amin'ny fahalalahana izao fahasoavan-dehibe raisiny avy amin'Andriamanitra izao sy anekena ny Jesosy Tompo, mba azahoany hery andavany ny asan'ny Satana rehetra? Vonina ny vavaka ho azy sy ampianatra azy hivavaka, ka ampiditra azy ho mpianatra sekolady va ianareo? Ekenareo va ny ampianatra azy ny antony izao fanaovam-batisa izao, ary anao izay ahatonga azy ho mpandray ny fanasan'ny Tompo? Aokary ianareo hitodika amin'ny fiangonana anao ny fanekena anatrehan'Andriamanitra sy ny fiangonana. Manolotra ny zanakay ho an'Andriamanitra raisitsika izahay, ekenay nijoro na amin'ny teny na amin'ny asa na mpanompon'Andriamanitra mahatoky, mba hahatonga anay fianarana ny zanakay amin'ny androm-piainany rehetra. Ekenay ny anatanterahana ny fiangonana amin'ny zanakay, ny fitaizana rehetra araky ny filazantsara tokony atao aminy, mba hitombony amin'ny fahalalahana izao fahasoavan-dehibe raisina avy amin'Andriamanitra izao, sy anekeny an' Jesosy ho Tompo, mba azony hery andavany ny asan'ny Satana rehetra. Vonina ny vavaka ho azy sy ampianatra azy vavaka, ka apiditra azy ho mpianatra sekoly alahady izahay. Ekena ampianatra azy antony izao fanaovam-batisa izao, ary ezahanay ny taona azy ho mpandray ny fanasan'ny Tompo, ny herin'Andriamanitra ny ekinanay anataterahanay izany. Amen. Efa ren'Andriamanitra ny fanekenareo matoky azy, anampy anareo amin'izany andraikitra masina nekenareo izany izy, fa ny heriny dia tanterahana amin'ny fahalemena. Isika fiangonana koa ry havana dia tompon'andraikitra eo amin'ny atren'Andriamanitra amin'ny zaza rehetra efa niraisintsika ao, kary isika hiara-hitsangana ivavaka. Vavaka isika.
Andriamanitra raitsy toa, tia dia tianay tokoa ianao, ary ny fitiavanao dia mialoha mandrakariva ny fitiavanay ianao. Tsaroanay izao ny didin'i Jesosy Kristy tomponay sy ny teny fampanantenana nomeny tamin'ny nanorena ny sakramentany batisa, koa mitalao aminao izahay raha io, manatrehanay. Aoka ny fananao masina nome hery ny asa tantaranay eto ampanaovina izao batisa izao. Rano mamelombelona ny zavaboary ity, ary manasa ny loton'ny nofo, mba ho famantarana ny fanadiovananay ho amin'ny fiainana vaovao amin'ny Kristy ane izao. Ity zaza atao batisa ity ane, ho varay mandrakizay ao amin'ny fanekenao. Ampitafio ny zanakao izy, ary ampireso endrika aminy noho ny asan'ny fanahy masina, mitarika azy isan'andro ho amin'ny voninahitra ao mandrakizay. Faly misaotranao izahay Tompo, fatanteraka ny faniriany reto ray aman-dreny reto, miombonaina ao amin'ny Jesosy Kristy ny zanany, ka isany vahoaka ny fanjakan'Andriamanitra. Ny angatanay fiangonana dia ny tehirizanao ity zaza ity, hoe ho ambany fahasoavanao ka mba ampaharitra azy hatramin'ny fariny amin'ny fivavahana aminao. Ampeo ny ray aman-dreny sy ny mpiantoka mba azoany manatanteraka ny fanekenana ataony teo anatrehanao. Ambany fahasoavanao ane ny ezaka rehetra ataon'ny fianakaviana sy ny ray aman-dreny ary ny fiangonana amin'ny fitezana ity zaza ity. Angatanay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy izany. Amen. Petraka ny fiangonana. Razaka sahala, razafy maefa, anoska, rubika, megan. Izao manao batisanao amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina ho aminao ane ny Tompo. Amen. Eno iaran'ny teny fanomezan-tokio ataon'ny Tompo. Anaka, aza matahotra, hoy ny Tompo, efa nanavotra anao aho, efa niantso ny anaranao. Ianao, koa mandehana amin'ny fifalian'ny Tomponareo, ary tezao ity zaza ity ho an'Andriamanitra raitsika. Amen. Riavana, ndeha ataontsika ny hira 370 mandritra ny rakom-pahasoavana. Petraka ianareo.
Moratsika Andriamanitra nahatanteran'izay fanompoam-bavahana zay dia izao tonga amin'ny fotoana zay ilazana ny raharaha amin'ny fiangonana koa manasa ny tompon'andraikitra amin'izany hiakatra ety anoloana. dia ho ampitomboina aminareo rehetra ny riavana fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra rahantsika Jesosy Kristy Tompo. Amen. Tozandray vaovao-ray izao marain'izao avy ampitandrina sy ny biraon'ny fiangonana. Araka ny toroaten'ny fiangonana dia amin'ny sabotsy 7 Novambra ho avy izao tontolo andro no andrafetana ny toroaten'ny fiangonana taona 2024. Izany dia raha amin'ny biraon'ny fiangonana sy ny sampana rehetra ny sampanasa ny fikambanana ary ny komity rehetra. Ny filohan'ny sampana sy solotena iray no manatrika izany. Atao izany ao amin'ny akanjo soa miampita manomboka ny 7 ora maraina ary mitondra fitaovam-pihinanana. Manantena ny fahatongavantsika maro fa zava-dehibe loatra izany ho an'ny lamina ho an'ny taona 2024. Anatanteraka famangina salama ny fiangonana miaraka amin'ny fikambanan'ny diakonina sy loholona etsy Ambotrakely rehefa mirava ny fiangonana tatininy ao amin'ny diakonina finoana izay avy nivoaka ao hopitaly. Andray anjara fitenenana avy eo amin'ny komity fankalazana fa 15 taona ny VFL sy ny avy eo amin'ny sampana sekoly Lahady ao aorian'izao vaovao izao. Avy amin'ny sampana VFL avy amin'ny komity fankalazana fa 15 taona araka fahandaharam-potoanan'ny komity dia anatanteraka vide grenier izy ireo amin'ny Alahady 2 Desambra 2024. Andray fitenenana moa izy ireo arian'ny vaovao izao dia ao anatin'izany no anambarany amintsika ny andindininy. Manaraka izany ihany koa dia amin'ny zoma 15 volana Novambra no anomboka ny asa fanaovana ny carreau ny lalatsara eto amin'ny fiangonantsika izay tsangam-baton'izy ireo. Ny fanaovana ny asa fanatanterahana ny asa dia ny alatsinainy hatramin'ny zoma koa dia ilana tsy netonany fanelingelenana mety ho ateraka izany ary isaorana sahady ny fiarahamentantsika rehetra ho fanatsarana trano fiangonantsika. Avy amin'ny komitin'ny liturjia fiadanana asaina isika komitin'ny liturjia rehetra ivory anio Alahady ao aoriana fitoam-pivavahana. Izany dia fivoriana fanaontsika isaky ny Alahady voalohan'ny volana maniry indrindra ny fahatongavantsika maro samy ho tahina isika rehetra. Avy amin'ny sampana Dorcas fiadanana ho anao. Manentana trano izahay ny amin'ny mariazy faobe ho tanterahana ny 20 Desambra ho avy izao. Izay liana amin'izany dia manantona ny taty Florina na ao amin'ny birao ampitandrina. Miverina ny sampana Dorcas anio ariva amin'ny 3 ora tolakandro ary amin'ny alarobia ariva amin'ny 2 ora sasany tolakandro. Mahakasika ny tenue izay anaovan'ny sampana Dorcas kosa amin'ny Lahady 10 Novambra izay iarahana amin'ny sampana VFL dia t-shirt fotsy sy jupe fleurie. Avy amin'ny sampana sekoly Lahady miverina ny mpianatra sekoly Lahady rehetra ao anatin'izany ratsana taniketsa anio ariva amin'ny 3 ora tolakandro ho fanomanana ny fety krismasy. Filazana manjo any finoana sy ny fanantenana ny fitsanganany tena maty no ampandrenesanay anareo fa ny ava malalanay rasafindriany lana Norbert chercheur chevalier de l'ordre national dia natsony ray ody any amin'ny alatsinainy 20 Oktobra lasa teo rehefa nivahiny 17 taona teto an-tany. Hoy ny vadiny rasolo ary malala tahina ny zanany rakotomanana elo farany andrasana sy tahiry rasafindriany ilaina tsiory sy miarso. Ny zafiny praitapo amin'ny vadiny ny fianakaviana manontolo ny mpiara-miasa amin'ny vadiny ny chapelle militaire Paibe ny fiangonana 𝗧𝗥𝗜𝗜𝗜 Ambohitraivo fitiavana Emertsiatosika. Ny nofiny dia ny ala tao an-tranony lot T33 bis Akadindratombo ny alarobia lasa teo tamin'ny 10 ora maraina ary nentina nanamezam-boninahitra an'Andriamanitra tao amin'ny fiangonana 𝗧𝗥𝗜𝗜𝗜 Ambohitraivo fitiavana Emertsiatosika alohany nametrahana azy tao amin'ny fasan-drazany tao Emertsiatosika ihany. Fa izao mahalala ny hevitra iverako anareo Jehovah dia hevitra tonga fiadanana fa tsy loza mba hanome anareo fanantenana amin'ny farany. Jeremia 20 ny andininy 1:20. Ny fianakaviana dia nanolotra fararakitra fanohizana ny asan'ny fiangonana.
ny famanginy fiangonana riavana dia ho tanterahana amin'ny fotoana manaraka. Rakim-pisaorana, ho an'Andriamanitra irery ihany ny voninahitra noho ny fahasoavana nomenao ahy dia manolotra rakim-pisaoranao hatolotra ny fiangonana sy ny sampana torikasy. Misaorana Jehovah ary fanahiko ary izay rehetra atao anatiko misaorana ny anaran'ny masina salamo fahatelo amin'ny voalohany. Rakim-pisaorana ho fisaorako an'Andriamanitra lehibe noho ny tahiny ahy na hahavitako ny soutenance de mémoire de fin d'étude. Rakim-pisaorana atolotra ho an'ny antsa amin'ny 10 alina. Ary indro izao mombanao ka hiaro anao amin'izay lalan-kalehanao rehetra fa tsy andao anao mandra-panao koa izay nolazaiko taminao. Genesis 2:20-20. Rakim-pisaorana noho ny fahasalamana nomeny tompony zanakay ary nanomezany fahasoavana ho an'ny ankonanay ihany koa. Rakim-pisaorana atolotra ho an'ny mpitandrina rehetra. Teto izy andray vaovao iray riavana voninahitra ho an'Andriamanitra irery ihany. Tonona amintsika ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raha itsika sy Jesosy Kristy mpamonjy atsika. Momba ny fankalazana anankiroa ny ambara amintsika. Ny voalohany dia anterina amintsika fa manomboka amin'ny 15 ny volana Novambra ho avy izao ny fanatotsana ny tsangam-bato. Amboarina ny lalatsara izay misy eto amin'ny fiangonantsika. Noho izany dia miomana isika ary tsy ho gaga koa raha ohatra ka somary mikorotandrotana kely amin'ny fanatsorana zany aniny lalatsara manodidina atsika iny. Izany koa dia miomana amintsika rehetrarehetra sampana izay manao asa zany mandritry ny herinandro fa ny asa dia atao ny latsinainy hatramin'ny zoma. Dia somary miato kely ny sabotsy sy lahady dia hatr'izay hatrany hatramin'ny 15 ny volana Desambra. Faharoa manaraka izany dia entina natosana an'izany asa zany ihany dia efa nitapaka tamin'ny fiheveran-draharaha fa anatanteraka vide-grenier. Somary teny vazaha izy io fa hazavay kely. Vide-grenier zany hoe raha misy zavatra mbola miasa na akanjo na fampiasantsika ao an-dakozia na fampiasa ao tokantrano dia atolotra any komite ny fankalazana. Raha misy ny komite ny fankalazana dia angatana hitsangana mba ahitany olona atsika. Atolotra ny komite ny fankalazana aza menamenatra fa mitsangantsika fa miasa angetsika mbola misy ao anatin'ny fiangonanao mba angatana hitsangana dia atolotra azy ireny ny ary amin'ny sisiny koa misy ny zay fohitsika amin'izany vide-grenier zany. Raha ohatra mahazo mipetraka tsika tompoko, raha ohatra hoe misy fera fipasohana, raha misy cocotte minute mbola mandeha, raha ohatra hoe misy poste téléviseur tsy ampiasaintsika intsony ohatra dia azo atolotra an'izany fankalazana zany. Raha ohatra misy vidiny angatahanareo farafambanina dia azonareo tenenina amin'ny komity izany dia amiditsika akana an'izay tombon'izay ahafahana manampy hatrany amin'ny fanatanterahana ny fanatsarana ny fiangonantsika. Dia izay zany no asa miandry atsika fa ho an'Andriamanitra rery ny voninahitra. Dia mbola amin'ny fifaliana trany no iara-panay sampana sekoly alahady ny fiangonana rehetra amin'izao alahady fahatelo ny volana Novambra 2024 izao. Zavatra anankiroa no zarainay amintsika fiangonana. Ny voalohany indrindra dia ho fisaorana antsika tamin'ny fahatanterahan'ny kalkalom-piderana tamin'ny herin'ny androany nataon'ireo zanantsika teo anivon'ny rantsana tany-ketsy. Misaotra an'Andriamanitra lehibe izay noho ny amin'ny fanohanana nasehonareo sy ny fitiavana nentinareo tamin'izany. Misaotra manokana ny mpitandrina sy ny ray aman-dreny ao amin'ny biraon'ny fiangonana
tamin'ny fanotronana sy ny fitondranam-bavaka fa hery lehibe ho anay zany. Misaotra ihany koa ireo sampana izay ny fanometanana sy ny fanotrona taminay nandritra ny fotoana. Misaotra ny zanatsika sy ireo mpitendry ireo mpiandraikitra rehetra eo nivon-drantsana nahafahana nanatotosa izany seho zany ary indrindra misaotra antsika fiangonana rehetra tamin'ny fandraisana anjara tamin'ny valopy izay nozaraina tamintsika. Makasika an'izay indrindra nanaovana fanentanana hoe hatramin'ny androany mbola misy anjatony ireo valopy mbola miparitaka any amintsika any. Ankasitrahana indrindra raha ateritsika ireny ao anatin'ny rakitra ohatra hatramin'ny herin'ny androany. Dia misaotra sahady amin'izay fandraisana anjara sy fanohanana izay. Ny teboka faharoa dia entsika tamin'ny rarahan'ny fiangonana teo fa miantso ny sampana sekoly-alahady rehetra ny zanaka mpianatra ao anatin'ny sampana mba hiverina ny alahady isaky ny alahady ariva manomboka androany anomanantsika ny fetin'ny sampana dia tsy inona fa ny fety krismasy izay tanterahana isaky ny krismasy tolakandro. Ao anatin'izany dia manentana antsika mpianatra rehetra izay andray anjara amin'izany satria io no fetintsika sekoly-alahady ao anatin'ny taona. Manentana manokana izay ireo mpianatra rehetra mana-talenta na dia io na mozika amin'ny fitendrena zany fa anao seho tsara be tsika voninahitr'Andriamanitra amin'ny fotoana io. Dia mampilaza sahady anareo ray aman-dreny izay mba sady manentana ny andefasana azy ireo isaky ny alahady tolakandro mandra-pahatonga n'izay fotoana izay amin'ny fianarana sy ny famerenana. Raha dia moa no manavanana azy efa misy miandraikitra amin'izany ao. Raha fitendrena dia anao seho ireo mpitendry etanivon'ny sampana sekoly-alahady mba misehoana amintsika ihany koa izay fitezana ara-talenta izay. Dia ho an'Andriamanitra rery ny voninahitra dia ho antsika kosa ny fiadanana misaotra tompoko. Misy ireo avantsika izay navita ny fanamasinana fanambadiana raha hoy izy ireo dia katahana hitsangana. Ravelo Tsalama, Marka Salomon sy Andriany Tavison, Ioly. Rehetra izy ireo atao amin'ny sisiny ato mitondra bavaka anareo fiangonana mirary soatra any mahazo toerana tompoko. Tonga amin'ny fotoana izay fanaotsika isam-bolana tsika dia ny rojom-bavaka dia angatahana ireo izay teraka ny volana Novambra hitsangana metina ambavaka, hitsangana eo toerana. Ireo izay nahatsapa nahazo fahasoavana tamin'Andriamanitra ka tia nisoran'Andriamanitra dia angatahana hitsangana. Ireo izay manomana ny memoara amin'ny fianarana ny toy ny fianarana dia angatahana hitsangana. Ireo izay nanana havana izay sin'ireo donam-pahoriana dia angatahana hitsangana. Ireo izay tsy salama ka tiana entina ambavaka angatahana hitsangana. Hivavaka isika. Misaotra anao izay Andriamanitra rainay. Misaotra amin'ny zavatra rehetra. Na dia eo azy ny rotoroton'ny fiainana sy maro samihafa. Teo re namanay tsirairay izay natrahatra ny tsingeritaona amin'ity volana Novambra ity. Ianao Andriamanitra no mijery azy ireo. Ianao Andriamanitra no miahy azy ireo hatrany. Ny angatahanay aminao dia ny tombony izy ireo hatrany, ny fankatiavana, indrindra ny firaisana ao aminao Jesosy Kristy Tompo. Ary ahita ny famirapiratra ny tavanao n'aiza n'aizany toerana le. Eo ireo izay nahazo fahasoavana ka tia ny derahana sy soranao Andriamanitra. Asa io hatrany fa ataonao miavaka ny manompo anao sy ny tsy manompo anao, ka ahita fifaliana izy miaraka aminao Andriamanitra. Eo ireo izay manomana ny amin'ny memoara ny soutenance ny amin'ny fianarana sy ireo izay efa navita ka heritreritra anohany izany fianarana izany. Ianao Andriamanitra ny anampy, ianao no angatanay omba sy tantana azy ireo an'olotsaina amin'ny lala mifanahinao masina amin'ny fanatanterahana izany fianarana izany. Misy ireo namanay kosa izay nidonam-pahorindra eny amin'ny maha-olombelona, mety malahelo, kanefa ianao Andriamanitra lay toky ho anay, lay andro anay lay mpiandry tsara, ianao tsy mba mandao anay, ny olombelona mety mandao, fa ianao Andriamanitra dia eo mandrakariva. Ianao no angatany ameno ny banga rehetra satria ianao dia Andriamanitra feno ary tompony fahafenona. Misy ireo namanay izay tsy salama, na tsy tonga aty am-piangonana ary fa manaraka amin'ny aina aman-jery, amin'ny Facebook,
amin'ny internet, ianao Andriamanitra nome fahasalamana ho azy ireny. Ary misy kosa nefa eto am-piangonana dia ianao Andriamanitra koa angatany anasitrana azy ireny hatrany. Maro ireo olona izay tsy afaka mivavaka amin'ity anio ity noho ny antony maro samihafa. Ianao Andriamanitra ny angatanay hijery azy ireny ary hitantana azy loha lalana sy vody lalana ho azy n'aiza ny toerana alehanay. Izay tsirairay avy na ny mipetraka na ny mitsangana dia manana ny etaeta ao aminao avokoa izay tsirairay manana ny fanirinay. Ianao Andriamanitra hatanteraka izay rehetra mahasoany araka ny sitraponao sy ny fitiavanao Andriamanitra. Aminarinao Jesosy Kristy Tompo. Amen. Oka hipetraka ianareo. Tonga amin'ny fotoana izay anatanterantsika ny rakitra sika riavana dia ao ny antoko-pira natanteraka an'izany.
Wana
fanompo am-pivavahana oriny tsodrano avy eo zany asaina ny fandray fanasan'ny tompo rehetra hiaraka iombona amin'izany fanasan'ny tompo izany. Ataontsika ny hira voalahatra rehefa avy eo dia apetraka ny tsodrano. Zay tonona somenanareo amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe ho amin'ny havana rehetra ny fiadanana sy ny fitiavana mba amin'ny finoana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesosy Kristy Tompo. Ny fahasoavan'Andriamanitra ny omba izay rehetra tian'i Jesosy Kristy Tompontsika amin'ny fitiavana tsy mety lefy. Amen. Hipetraka ny fiangonana anao vavaka mangina. Ho an'Andriamanitra irerany ny voninahitra amin'ny anarany Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.
mivelatra manoloanantsika ny fanasan'ny tompo izay manambara ny fanatrehan'ny tompo sy ny fahasoavan'Andriamanitra amin'ny fomba hita maso sy azo tsampain-tanana. Ko mitsangana ary asandrato ho eo amin'ny tompo ny fondrosika. Hoy Jesua, izao ny mofinainy, ity ny mofo izay midina avy any an-danitra, mba tsy ho faty izay mihinana azy. Izao ny mofo velona izay nidina avy tany an-danitra, raha misy mihinana ity mofo ity, dia ho velona mandrakizay izy. Ary mofo izay omeko dia ny nofoko ho fiainan'izao tontolo izao. Dia iombina ny vavaka isika. Fantatra fa tompony tompo sy mpanjaka ny mpanjaka ianao ry Jesosy Kristy mpamonjy anay io. Anao avokoa ny fahefana rehetra ny an-danitra sy ety ambonin'ny tany. Midera sy mankalaza ary manome voninahitra anao isan'andro ny anjely tsy omby alinalina, ny mpaminany, ny apôstôly, ny martiora, ary ireo olombo avitra efa sambatra any aminao. Ko avelao ireny feonay mba hiombina amin'ny feon'izy ireo, misantatra sahady ny fanjakana sy ny fiobiana hoe. Teny fanorenana ity sakramenta masina ity. Fa i Jesosy tompo tamin'iny alina iny izay namatiana azy dia nandray ny mofo ary rehefa nisaotra izy dia novakiny ka hoy izy, raiso hano ity ny tenako izay omena ho anareo, izao nataovy ho fahatsiarovanahy. Iaraka izany koa ny kapoaka rehefa nihinana izy dia hoy izy, misy tro amin'ny tena rehetra fa hiteny rako ny amin'ny fanekena vaovao izay alatsaka ho an'ny rehetra famelan-keloko. Izao natao fahatsiarovana la oviana na oviana no misotro ianareo. Fa na oviana nareo no mihinana ny tony mofo tony sy misotro amin'ny kapoaka dia manambara ny fahafatesan'ny tompo ianareo mandra-piaviny. Ivavaka isika. Ry tompo rainay izay any an-danitro, indreto izay manao eto anatrehanao ny fahatsiarovana ny fahatongavany zanaka olona, ny fijaliany sy ny fahafatesany, ny fitsanganany avy tamin'ny toerany maty, ary ny fiankarany tamboninahitra sy ny fifonany mandrakizay. Ary miandry sy mitalao ny fiverenany izahay, ko mba fenohy ny voninahitra ao ny fanatim-pisaoranay. Da io tanteraka izao sakramenta masina izao, ary mba ekeo endrika ilay fanatitra tokana sy tanteraka naterina indray mandeha monja ho anay teo amin'ny azo fijaliana tamin'ny alalan'i Jesosy Kristy mpamonjy anay. Ry tompo rainay izay any an-danitro, aoka hiasa ny fanainao masina, amasiny ny mofo mba hanambara ny tenan'i Jesosy Kristy, amasiny ny kapoaka mba hanambara ny ran'i Jesosy Kristy tomponay. Hiasa aminay ny fanainao masina mba hatsiarovanay ho tafaray marina tokoa amin'ny tena sy ny ran'i Jesosy Kristy tomponay, eto ampandraisina ny mofo sy ny kapoaka. Fa ny fanainao masina no harinao, amelomanao, hanamasinanao, ary hanomezanao anay ny zavatra rehetra. Mianoanay ry Andriamanitra tsy toho, noho ny fitiavanao sy ny famindramponao amin'ny Jesosy Kristy, fa amin'ny anarany no angatahana izany. Amen. Ny mofo izay vakitsika dia firaisana amin'ny tenan'i Jesosy Kristy tompontsika izay novakiana ho antsika, satria iray ihany ny mofo, isika koa dia tena iray ihany, na dia maro azy, fa isika rehetra dia samy mandray an'izany mofo izany avokoa. Ny kapoaka ny fisaoran'i Jesosy rahantsika dia firaisana amin'ny ran'i Jesosy Kristy tompontsika izay nalatsika ho antsika. Hoy Jesosy Kristy tompo hoe, andeha fa efa voavoatra avokoa ny zavatra rehetra, aoka hipetraka ny fiangonana.
Zarao am-pifaliana amin'ny mpianakavy ny finoana.
hitsangana ny fiangonana. Andeha iombana amin'ilay vavaka fanetreteny manao hoe isika. Tompo tsy mendriky ny atao hoe zanakao. Tompo tsy mendriky ny idiranao ambany tafitranoko. Tompo tsy mendriky ny tsipiny sy sombotsombony latsaka avy amin'ny latabatra ao akory. Kanefa ho ianao hoe izay manatonaty sy maolaviko mihitsy. Amen. Ento no anoloranao anay, ny mofinaina rano velona, eto ny alana sasatra amin'ny adina israfinay. Jesosy Kristy izay maniraka atsika hifankaty ary tsy hamaly ny ratsy raiso hano ity ny tenako izao nataovy fahatsiarovana ahy. Raiso ny tenako ny teninao ary ny rako fihinany ampitiavana no andraisanay na dia tsy mendrika ary izahay. Jesosy izay mandidy atsika tsy hamalifaty manao hoe sotrona rehetra ity fa hiteny rako ny amin'ny fanekena vaovao izay alatsika ho an'ny maro famelan-kelo izao natao fahatsiarovana la oviana na oviana no misotro ianareo. Misaoran' Jehovah ry fanahiko ary izay rehetra atao anatiko misaora ny anarany masina. Misaoran' Jehovah ry fanahiko ary aza misy adononao ny fitahiany rehetra izay mamela ny eloko rehetra izay manasitrana ny aretinao rehetra izay manavitra ny ainao tsidina ny andavaka izay manarona famindram-posy fiantrananao. Iobo ny molotro raha mankalaza anao ny fanahiko izay efa navotanao ary ny lelako itoro ny fahamarinanao mandrakizay. Manjaka mandrakizay Jehovah hatramin'ny taranaka faramandiby. Aleluia. Amen. Izao no afatra ho antsika izay avy nandray izao fanasan'ny tompo izao. Koa mitafi famindram-posy fiantrana, famoram-panahy, fanetretena, falemem-panahy, fandeferana araka ny olom-bo fidin'Andriamanitra sady masina ny malala ary aoka ho amboniny izany ny fitiavana fa fehiny fahatanterana izany. Amen. Aoka hipetraka ny fiangonana. Antanteraka ny rakitra isika.
Andriamanitra irereny ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.